Ary mampatsara azy. Oay, ary le izy ary kely ohatran'ny pile. Inona? Kely jerena fa Jerosalema io. Gladys ary sambatra mihitsy manana an'io zaiko. Tena mahavita paraparay ny andro io. Tonga de teneniko anao mihitsy. Tonga de mahatana ela. Tsy tafa! Inona ny ataonao aty ary iza koa io vehivavy io? Ary ianao, inona ny ataonao aty? Za no mametraka fanontaniana. Fa misy inona ato ry Gladys e? Inona ny ataon'i Tsy tafa aty dia iza io vehivavy io? Mikasa mpanofa an'ity jiro led tafo sy tafo ity aty aminay aty Ankizohizo a i Tsy tafa ka mampianatra anay momba an'io izy e, zay no anton-diany aty. Ary io zazavavy io? Iza io? Ary io zazavavy io indray no resahanao a, zanakay ato an-trano anie io e! Tsy hitako izay tokony hampieritreritra anao na hampiahiahy anao momba azy. Madama, raha izaho no mampiahiahy anao a, dia hazavaiko anao. Hieritreritra hiara-hiasa amin'i Ramose tsy tafa ahako amin'ny fampanofana an'ity jiro ity aty Ankizohizo. Izany hoe izaho tsy inona atao mariage ato ho ato dia mitady vola kely ahako. Sao tsy misy ilay fomba-badiko e. I Tojo a! Hola akia malala, manao nareo? Iny izy iny, izy ny fofombadiko. Ary hono hoa e, fa taiza aloha ianao tamin'ilay tsy nody indray alina iny e? Sady tsy tany amin'ny Radana ianao an, tsy tany amin'ny Tafa ihany koa. Zay ve tamin'iny e? Tamin'iny an, nahita an'i Malala kely tary an-tsena tary aho f'efa harivariva tamin'iny, dia tamin'iny aho nahafantatra hoe hay izy aty Ankizohizo mipetraka. Azonao? Dia niaraka taminy nakaty aho nanazava ny fampanofana an'ity jiro tafo sy tafo ity satria mieritreritry ny hiara-hiasa aminy ahako an, hanitatra ny tsenantsika fampanofana jiro aty Ankizohizo. Dia alina be an, dia tsy navelan'i Dadatoa Bary nody intsony aho, io izy io antanio e. Marina izany Gladys a! Alina mihitsy vao vita ny resaka ka tsy afaka nandefa azy nody intsony izay aho dia naleonay nitazona azy natory taty aminay e! Dia ahoana ary izany aloha ianao ilay miainga vao maraina be ireny e? Amin'izay alina be vao mody ao an-trano, ahoana ireny? Hay ve reny e! Nananaraotra an'ity jiron-dry Ary ity aho, hitanao ity le jiro le tsy nampiasainy fa zareo mbola lasa any an-drenivohitra. Dia nentiko taty ity an, naseho an'le olona, nentina nandresy lahatra an'le olona taty. Ary mazava Razobany a! Hay kay izany mitady an'ilay olona mpanofa jiro manitatra tsena aty no tena mahalina sy tsy hita lavan-dRazokilahy eny an-tanàna eny a! Zay. Milay be ilay ketrika fa tokony mba nilaza kely tamiko ihany Razokilahy farafaharatsiny e! Ol ty e! Ny tsy fantatr'elah ange ity de zao e! Vao mba miresaka an'ity jiro ty zahako ao an-tranonay, tahaky ny inona sy tahaky ny inona lty vavan'i Gladys a! Tena manahirana mihitsy io indraindray miresaka an'io fa tonga dia izao foana ny azy ny teneniny hoe lany ny tahirintsika e, hiongotra hatramin'ny volon-dohanao amin'io e, zany le ty ny zavatra azoko ao. Hay ve izany no kononkononina ohatr'izay e? Eny e, fantatranay anie hoe nandeha ity aferaferanareo ity e, fa hitanao moa no mihasarotam-piariko. Mafy anie rehefa aty e! Tsy tafa fona e, tsy tafa fona aho marina e! Mba mamelà ahy toy izany koa ity malala a! Mba mamelà anah a! Eh! Hitanao, ajanony ny hasarotam-piaro fa ny vola dia hiditra maro. Sa tsy zany ry izy mianaka a? Marina mihitsy izany e! Dia nanomboka teo ny ravina tery ny disadisa nisy teo amin'ny tsy tafa sy Gladys vadiny. Verina tamin'ny fiainany andavanandro amin'izay izy ireo, nifampatoky sy nifankatia. Satria zany indray ny entana, zany indray ny entana. Izy daholo tony, izy daholo, vola miditra daholo, vola miditra daholo. Fa nga zay ihany? Mbola izy daholo io. Ary maromaro indray ny saosy izany amin'izao. Nitatra ny tsenan'izy mirahalahy, tonga hatrany Ankizohizo. Ka nanomboka teo dia tsy nijanona teo amin'ny tanànan'izy ireo fotsiny intsony ny hazavana maimaimpoana tafo sy tafo, fa nihanaka tamin'ireo tanàna hafa manodidina ihany koa. e no tena milay a, ka amin'izao fotoana e mazava izay a, dia nanjary nandroso be ny tanànanay e, zoky sy tafy e nampianatra anay a, fa ny taovy sy taofy e no tena milay a, ka amin'izao fotoana e mazava izay a, dia nanjary nandroso be ny tanànanay a. Zoky tsy tafy e nampianatra anay a, fa ny taofy sy taofy e no tena milay a, ka amin'izao fotoana e mazava izay a, dia nanjary nandroso be ny tanànanay a.